Niova mihitsy ange ndry ry Felana tato ato e! Tanora akia ny tena, hain-dry ihany e! Humm, dia hanao izay mahafinaritra rehetra ve izany? Mba asio fetrany ihany akia an! Sh! Ndry koa be moral eo ka! Ao anatin'ny fahatandranana akia no tena ahitana ny fiainana e! Humm! Sady ny baiboly koa aza miteny hoe zahao toetra ny zavatra rehetra. Tsy mba hanararaotra kosa ve kia? Mandalo ny fahatanorana e! Mbola misy tohiny akia hoe azony mafy izay tsara a! Rehefa fantatra ny tsara sy ny ratsy dia ny ratsy ariana fa ny tsara kosa hoentina manatsara ny fiainana. Humm mangina ka! Leo be ankiala minainaina eto aho sady tsy misy hatoriako koa. Humm. Raha fantatry ny neny angamba ny ataon-dry aty asa izay fahoriana mahazo azy any. Aiza no halalan-dRabofy izay ataontsika aty raha tsy ndry angamba be takalaza any aminy any e! Aza atao an'izany akia neny a! Tsy fanajana izany. Ze ataon'ny sipa rehetra koa ty zany toa ahitana kihana daholo. Ndry koa anie efa teneniko hoe ndao hiaraka amiko e! Ndry miseho masera be tsy. Ny rendrarendra akia tsy mitondra afa-tsy fahaverezana. Tsy mazoto amin'izany aho. Ry vony koa izany. Zavatra mandihy fotsiny ve ki dia mba manalasa e kia! Sady reraky ny fianarana dia mba mi-s'amuse kely e! Sh! Dia amin'ny voalohany dia avy eo mila jus de risque dia hamamoana no entina mody. Ny sigara moa amin'izany atao tsaky mihitsy. Rehefa miakatrakatra ny dose dia mahavita manao fihetsika tsy mendrika ary ny fiarahany dia araraotin'ny lehilahy amin'ny filan'ny nofo isan-karazany. Humm! Mandreraka be koa ki nareo ka! Leo be ah! Mbola hitan-dry may amin'ny sigara angaha zany hiditra tato an-trano? Sa efa hitan-dry mamo? Rehefa mbola tsy nahita aloha ndry dia mangina ny vava. Aa! Ary ao atoriako amin'izay ka! Hum! Ka zay no nanarako an-dry e! Ny fianarana aloha atao tsara fa zay no antony mahatonga antsika nandeha aty andrenivohitra aty. Felana a! Mba henoy ihany ny teniko amin'ny maha zokin-dry ahy. Raha misy ange mahazo an-dry aty dia zay sy neny ny sahirana e! Mitandrema vatana dia apetraho eo am-pelatanan'Andriamanitra ny fiainana. Tadidio fa tempolin'Andriamanitra ny tenantsika. Andray. Ary toa efa niesona sahady sady tsy nivavaka akory alohan'ny hatory. Aa. Aleo aloha hivavaka dia hatory koa ka. Ary maninona aty koa? Sao diso adiresy ary io. Tsy tokony any am-piangonana ve no misy an'io ry Lanto? Izaho mba nitoriany teny e! Dia nitoriako fitiavana ihany koa ho setrin'izay ka io tafiditra ao amin'ny harato koa e! Sady io izao tena mbola hum! Dia ahoana amin'izany ka? Aza manandrefana antsika roa efa mandra-maty fa rendrarendra daholo ny sisa e. Hay, matoky anao aho izany an. Ty aloha Thierry mba karakarao kely a. Apetraho amin'ny latabatra misy anay eo rehefa vita. Ilay efa mahazatra e. Lanto, fa ahoana izao? Iza iny olona omenao vola iny? Hum! Hay ilaozanao manadala vehivavy aty fotsiny nefa za etsy miandry anao. Olona irako hividy jus mandriaka io a! Sady ndry tsinona mitokatokana ohatran'ireny any am-piangonana ireny ka lazaiko fa mbola mivavaka ndry dia avelako aloha a! Ianao ange nandehanako aty ry Lanto nefa dia ilaozanao indray aho. Andao ary tsika handihy e! Sady zany misy hira mandeha milay be a! Ka za ange tsy mahay mandihy e! Ao fa ho ampianariko mandihy be mihitsy ndry e! Inona ary ity menamena ry ity? Ao ary e! Ao, somary ahetsiketsika kely dia reraka. Ohatr'izao ve? Ie, ohatran'izao. Mety izao a! Ary ndry mora mahay a! Alefa, alefa, ambanimbany, ambanimbany, eo, ambonimbony indray. Zay, tena mety a! Tapitra sahady koa le hira. Feeling nefa tena efa niakatra ery. Hita hoa! Nefa aleo aloha haka aina kely fa reraka ka. Ary iza foana hoa io tovovavy mijery anao io e? Itsy ve? Ie. Io mijery mankaty io? Ssss, tsy taitry ndry e. Mon amour taloha aky io a. Mialona ny hasambarantsika io. Ssss, aza rarahina akia. Hey, haka aina kely aloha aho ka. Andao aho aterana amin'ny seza haingana. Mila valiny koa bisous. Ndao indray ary e. Hotrotroiko mihitsy ny malalako. Menatra aho ka, aok'izao. Aa tsy misy an'izany fa ao fotsiny e. Porofom-pitiavako an-dry nge izao e. Izany ve? Ndao. Misaotra akia chérie a. Tsy isaorana e. Jereo fa mangarika ny ex-nao nahita ny nataonao. Izany a! Ary mavesabesatra ihany njy izany a! Maneva koa e! Izay fa tongotsika. Maka aina amin'izay ary e! Hiverina andeha amin'izay aho aloha a! Sady efa tonga eo ny jus an-dry. Sa hisotro an'ilay mafanafana kely aloha ndry e? Aa! Aleo jus no sotroiko ka. Mandehana ary e! Aza ela fa mangina re reto a! Eny akia chérie ako a! Bisous akia, bisous a! Mouah! Efa io misotro iny ianao. Vita ny mission nasain'lah nataoko. Misaotra akia malala a! Aza matahotra akia fa pour le plaisir fotsiny ny iarahako aminao a! Zany ndry ihany hoa no tiako. Avia aty Solita. Dia matoky an'lah aho izany a! Eny akia a! Ilaozako aloha ity fa mipenipenina ny mason'ilay joba kely. Indrindra raha mbola tsy tapitra akory. Aza mbola mandeha aloha ka! Niafy fotsiny nge za tamin'ny fihetsika nataonareo rehetra teo e! Ka tsy maintsy maneho aminy akia za chérie hoe tena tiako be izy a! Ka na izany ara aza dia mandrangitra loatra ka! Ohatran'ny tsara be kosa le jus a! Aleo rangaha ampiana ihany a! Fa ty ex lany ty koa tsy mahay mipetraka fa misary zoro aminy foana mandreraka tsy mahalala menatra mihitsy. Mitsanganako eo farany fa mandreraka ity ataony. Ela koa ela ka. Ny jus nosotroiko aza efa ho lany. Sady ny ex anareo koa tsy mahay miaina, tsy mahay manaja tena. Misaraka ve nareo dia miaraka mandihy? Misy zavatra tsy mazavazava ka. Aza maka lagy amin'izany akia. Ka ny fitia tsy raikitra akia chérie tsy atao haratsy fihavanana. Za koa anie mahay mandihy noho io e! Ndao handihy haingana fa tsy. Za akia tena mbola valaka be a! Andao fotsiny e! Haingana! Sady tiako be izany hira mandeha izany. Aa. Fanina be koa aza izany. Oay! Mipetraha ndry aloha e! Mipetraha aloha ndry hanalana izany fanompana izany dia andraso, andraso. Ity ny Sora. Ao, misintona kely. Lato a! Inona? Tiako be elah! Akozy a! Tiako elah e! Tsy tantiko akia fa hitanao sy ny ex-nao niara-nandihy teo ah! Marina e! Heveriko fa tsy mahay ohatran'ny ry les gars! Hono hoa! Tsy mahay! Andao akia handihy fa tsy inona ary ity a! Andao handihy e! Mora ho ahy ity izany. Ao sahady. Izay ilay tadiaviko. Dia ampianarina ilay fandihan'ilay vehivavy teo ah. Felana, maninona ianao e? Atao mivembena be fotsiny. Tena marary angamba ianao fa ndao hody tsika. Ty kosa rangahy ny ataonareo ah! Tsy marary ange ahy e! Sa nareo mihitsy te handihy hiaraka amiko? Satria tsy mampandihy ah! Ety e! Zaza miogaoga be eo rangaha fa mahamenatra olona ka. Andao tsika hody. Ka trotroy ary aho e! Trotroy aho vao miala eto. Andao indray ary e! Aleo babeko ka. Ndao, ndao. Tonga dia flasque ity marina. F'aiza ary aho izany? Hay taitra ny malalako. Oay, fa manina aty aminao aho? Tsy tadidin-dry ve ny tamin'ny alina akia? Misaotra akia chérie tamin'ny fitiavana mamy be nomenao ahy. Tsy azoko. Fa angaha za tsy nody tany an-trano? Maty ny fon'ny zokiko aho izao. Dia tsy naterinao akory aho kay? Hay! Hay! Maharary ahy ny lohako izany. Dia maninona aty aho? Marina raha misy tadidiko. Zao e, nisotrosotro ianao omaly dia mamo. Mamo? Za ve mamo? Humm! Mandainga ianao fa tsy nisotro toaka zany aho fa jus nosotroiko e! Tena mamo be ianao dia nentiko taty an-trano ary toa nangina ny malalako. Nomen-dry ihany tena porofom-pitiavana tamin'ny alina. Oay e! Tena sambatra akia chérie a! Tsy azoko, dia nanararaotinao aho izany? Ah, an kosa e! Tsy nanararaotra ny fahalemenao izany aho fa ianao no nandrangitra ny filako. Tena tiako ery iny tamin'ny alina iny a! Ah, izay vao tadidiko. Izany e! Fa nasianao inona ny jus nosotroiko omaly e? An? Dia rehefa tsy naray tena tamin'ny hamamoana dia nararaotinao? An? Nasianao inona hoa? Ka ndry tsinona diso mampifila loatra ka! Dia tsy maintsy nanao an'izany aho. Tch! Angatahana moramora nareo milaza fa fahotana izany e! Hoy e! Aleo rehefa vita mariazy tsika e! Ahoana koa ny fomba hiandrasako an'izany aa! Maty ny zokinay aho izao. Izay ilay efa nananarany ahy hatramin'izay. Mangina akia Felana malalako a! Mandehana amin'izay ndry mody sao bedy ny zokinareo aty tokoa a! Za akia tia an-dry foana a! Mbay ianao e! Nosimbainao ny fiainako! Ny potehanao no avoko! Ka ianao kosa tsy ampafirin'izay vehivavy ka mampifilafila ahy! Efa herintaona kosa ve izay? Tsoriko aminao fa efa tena niafy an! Ao ianao andehanako hody ka! Felana! Felana! Andraso moa e! Shh! Avelao koa rangahy andeha any f'efa vita izay ny nilako azy e! Manomboka rahampitso, izy indray no mitady ahy eran'ny tampon-tanety. Hiantso an'i Hanitra aloha fa tsy. Fa taiza ndry izao vao niditry ny trano e? Antsoina amin'izany tsy mandray telefaonina, nitaitaina tato mihitsy aho niandry an-dry. Humm, efa tonga aty dia mangina ka! Tsy mila ny sermona-ndry mihitsy aloha aho izao, matory izao mety amiko. Ka efa tafahoatra loatra kosa ry Felana a! Sady humm, fofoninona kosa izany any aminareo izany? Hay efa manandrana misotro sy mifoka angamba dia mamo ny tsy nodiana alina a! Hum! Dia taiza no natory hono? An? Taiza hoa? Aa! Ndry ka! Mila mandro aho izao aloha. Raha hendry ndry lasopy mamay be izao no ilaiko. Hum! Tena teneniko amin'i Neny ihany ny ataon-dry ity fa manahirana ahy mihitsy raha sanatria misy mahazo an-dry aty ka! Shh! Izay ataon-dry ihany tsy raharahako e! Neny foana no atao biby fampitahorana ahy eo. Aleo ny sipa hatory fa tsy. Hum. Dia tsy hivavaka ihany koa izany ianao io? Hum. Hum. Efa ela ihany koa moa ianao no tsy nivavaka. Izao mora foana ny handavoan'i Satana anao satria tsy manankina ny fiainana amin'Andriamanitra. Ndeha hivavaka aho fa tara ka. Mandeha any ry e! Masoko koa izany mavesatry ny torimaso sady marary ny lohako. Hum, misy paty azonao anaovana lasopy ao. Ataovy izay vao matory sao harary eo ny vavony. Lasa aho. Fa taiza foana ialahy no izay indray vao hita? Malahelo be an'lah aho. Sady tsy miantso no tsy mba mandefa message akory. Lasa mody irery foana aho rehefa avy mianatra. Ka nikandra akia. Indry ihany fa tsy maintsy mikandra e. Ary miakara koa rangaha fa tsy. Hay! Ndao ary e. Lanto! Lanto! Misy miantso anie ianao e. Ndao handeha rangaha fa izao olona adala rehetra izao koa ve ho valiana? Lanto! Shh! Tsy azoko intsony. Fa tsy tratra intsony tsika e. Ary tsy ilay diso adiresy tamin'iny indray ve iny sipa kely iny e? Ie. Efa vita izay ny nilako azy akia a. Araka ny efa nifanarahantsika sy ndry e. I ndry irery hoa no tiako. Efa fantatro fa tsy maintsy hitady ahy izy. Ka ndry koa bogosy be ko. Kôzy ve? Hitako. Bisous ara aloha e. Dia izany ve? Nopotehany fotsiny ny fiainako. Izy mampirafy ahy. Fa inona ity mampitomany an-dry ity e? Andray, tsy nampoiziko. Efa azony tokoa moa izay nilainy ako. Mbola ho avy aminy tsy mety. Efa misy inona hoa a? Misy inona? Very akia a! Ok izay akia a! Ary andao hody. Mangina fa tsy mahalala menatra ve e! Jereo ny fijerin'ny ankizy an-dry. Ratsy saina akia ny lehilahy a! Vita izay nilainy tamiko teo miaraka amin'ny sipa fa indray izy any. Ok ho azy izay ry Felana a! Tena tiako akia Lanto a! Nefa izao ve akia fefy ny fitiavanay? Mampirafy ahy izy. Tsy hitako tsara koa ny endrik'ilay sipa teo. Raha azoko aloha iny ataoko mahita ahy e! Fa tsy efa niteny aho a! Ovay amin'izay ny fiainana manomboka izao e! Ny valifaty koa tsy mety, dia aza mitana alahelo aminy akory. Ifantohy ny fianarana fa efa fanadinana amin'ny herinandro. Olon-dehibe ianao, mahita ny lesoka ka mila manova famindra. Tsy hiteny intsony aho sao dia mahazo ny hoe be sermona indray. Izay. Tongotsika roa ity. Aleo fa za akia nikarakara ny sakafo a. Avilo indry eto akaikiko eto dia tantarao ahy mihitsy ny momba anareo sy iny tovolahy iny ka tsy maika izany sakafo izany. Humm. Mbola tsy vonona hitantara an'izany aloha aho e. Mbola tsy vonona raha amin'izao ry zoky a. Sakafo izao no tiako hohanina. Humm. Ka mila mahalala ny zava-misy aho e. Izay efa nolazaiko izay e. Inona no tsy mazava amin'izany? Aza mitomany ka a! Eny e, ao fa tsy hiteny intsony aho. Mandehana ataovy ny sakafo ary e! Inona ny anao e? Aza mifanadala kely tsika a! Fa za naninona anao e? Aza mody fanina e! Aleoko tsika tsy hifanadala intsony fa mandreraka. Afaka mihaona ve tsika rahariva ao amin'ilay toerana fireventsika iny e? Amin'izay hazavaiko aminao ny zavatra rehetra. Désolé kia, kony a! Tsy mila anao intsony aho e! Efa azonao moa mamy taty amiko ko! Ehe, aza mandray fanapahan-kevitra anaty hatezerana izany akia chérie-ko a! Tiako hoa elah dia mba tongava rahariva a! Sh! Ho hita eo izany e! Ho avy ndry izany a! Ary toa tsy mamaly? Hum! Tapahany marina. Tsy maintsy tonga iny e! Efa hoe tsy maintsy izy indray izao no manantona ahy. Ary iza niresaka tamin-dry teo ki? Ataon-dry inona e? Sady inona indray ity tsy mahalala fomba fa mihaino resaka ity? Hum, andeha hirevy indray izany rahariva? Tsy mba mety fay mihitsy. Rehefa mahazo teny mamy dia iny fa manaiky. Mitandrema ihany ry Felana a! Sh, mangina ka! Efa maloto aho, tsy mendrika intsony. Raha mbola nomen'Andriamanitra feo aho tsy maintsy mananatra. Za anie solon'i Neny aty e! Averiko foana fa raha misy mahazo an-dry dia Neny no hijaly voalohany. Miverena akia amin'Andriamanitra a! Izy ihany no afaka manadio an-dry. Aza mivarilavo amin'ny fahotana izany. Ny fiverenan'ilay mpanota ao an-trano indray no tena mahafaly azy Tompo. Efa henoko foana izany e! Olon-dehibe aho ka mahalala ny tokony hataoko. Hum, efa vonona ny sakafo fa ndao hihinana. Hum, loary ary e! Hum, hum, sady manitra izy izany. Ie, izaho aloha tonga dia hihinana e! Humm dia adino hatramin'ny mivavaka alohan'ny sakafo ve ry Felana? Ka za noana ko! Na izany aza e! Aleo mivavaka aloha. Sh nendry vony koa ry! Za aza efa nihinana ko! Humm Andriamanitra ô! Misaotra anao izay amin'ity sakafo ity ary tsofy rano izay. Omeo koa ireo tsy manana. Amen. Amen. Hay tonga ihany re e! Ie, tonga aho hihaino ny fanazavanao. Ehe, mipetraha kiloa. Lazao ahy, iza iny vehivavy niaraka taminao iny? Hain-dry ihany ny lehilahy a! Rehefa tsy ampy akia ny omen-dry dia tsy maintsy mitady any an-kafa izy a! Dia omen-dry tsiny ve a? Hum! Tsy efa nahazo izay nilainao moa ianao fa maninona aho mbola ampirafesinao? Tena tsy ampy akia. Raha vonona tsy hampifila intsony ry a, ary hanome an'izay ilaiko rehetra dia hisaraka aminy aho. Ha! Izany fitiavan-tenanao! Fa eny e! Raha izaho no tsy ampirafesanao ahy dia ataoko. Tsy tiako hitambarana amin'ny olon-kafa ianao e! Zay a! Hay akia! Ao ary aloha misotro labiera kely e! Dia avy eo mody any an-trano tsika. Sa toaka no sotroindry e? Andao aloha handihy ka! Avy eo misotro. Ndry koa tena tia mandihy mihitsy a! Andao ary e! Mafana be izany. Izay tsara ny labiera hosotroiko e! Tiako i chérie a! Ampitsako ka! Mangidy izany! Io e! Tsy fahanako ny vadiko a! Tsisy re tsy malalako ity e! Kôzy e! Ndao amin'izay ary tsika hody e! Hody aiza? Ao aloha rangahy mandeha faraparany ka! Ary omeo sigarany aloha fa tsy. Aty ary e! Zany. Te handoa. Ndry koa nge efa tsy mahazaka mbola mifoka ihany e. Ka manao izay tianao aho malala. Sady mety amin'ny voalohany ihany koa io chérie a. Koa chérie e. Efa fahanindroany ve mbola ohatran'izao ihany e. Izay no ilazako hoe sao tsy mahazaka. Tiako ny ry dia tsy maintsy manao izay tian-dry aho eh! Mazava? Aa, andao amin'izay ka! Aoka izay iny. Andao ary e! Ary ohatran'ny sipa efa hitako izany ndry a! Tsy ndry ve ilay ex an'i Lanto? Ex ahoana koa? Fa ndry ve mitapy e! Tsy ndry ve no ex-ny? Za no tena tompony fa ndry no mindrana. Ataon'i Lanto fanalan'andro fotsiny. Ilay kely saina ity. Sady ndry tsy atakalona izany. Inona kely hoe e? Akombony ny vava sao mahazo amiko eo an! Dia haninona hono zatozo amin'ity taolan-katsaka lava mahia? Ndry rehefa tsy tiana mbola misisika ihany. Ataon'i Lanto kilalao fotsiny. Izay akia efa telo taona no niaraka hivady izay. Maninona tsara hoe ry kala a! Izay koa efa ela no niaraka e! Tsy misy manaiky hiala maina izany eto. Kilalao fotsiny hoa niarahan'i Lanto amin-dry. Averiko ihany sao tsy henon'i Kala. Mazava ve? Ary mbay amin'ny lalako fa tsy. Ha! Za tsy hiala dia haninona? Hay! Mitady izany! Mbay hoa kay! Ary toa manosika fotsiny? Hum! Za kely aza atositosika fa matiko ity androany! Hay! Matiko tonga voloko! Matiko ity anio! Hay! Kay! Iny koa neny ity! Tsy mahay afa-tsy misintona ity! Matiko ity anio! Manaiky an'iny kosa fa ataoko mahity kala amin'ity androany a! Kay! Fa inona indray ary no itangoronan'ny olona ato? Tsy olona miady indray ve e? Ny olona ity tsisy manasaraka fa dia variana mijery fotsiny. Hum. Tia raha koa ny olona ka. Za koa moa haninona hijery an'izany e? Tsy vehivavy miady lehilahy indray ve izao ny eo? Tsy mahalala menatra. Aleo mody ka. Za koa tsy manaiky ho resin'ny kiala taolan-katsaka ity izany e! Te hanao amiko ny kalakerendako ity. Mbola lasa ny anjo e! Ary lasa mandeha any sao potehako eo. Mbola azoko ity ry tavin-kisoa. Na tavin-kisoa ary izay ry anona misy apoaka fa tsy taolana mifono hoditra ohatran'ny kiala a! Mbola mitady. Izany ity fa aleo asiana fihazakazahana ka. Eny ary lasa. Ary lasa any mihitsy koa e! Tiako ve azo amin'ity taviny ity eo e! Eh! Aza mandona e! Inona ary ity tsy mijery lalana ity? Oay! Azafady e! Azafady! Oay ary toa ifelana. F'inona ity mahamaika? Ary toa maloto be ianao fa naninona? Ahoana kopahana ny akanjo? Feno aloha ka! Jereo mbola manenjika ve ilay tavin-kisoa be teo? Ah, izay vao mazava. Ndry izany no niady taman'olona tao? Manala-baraka mihitsy kay nareo ka! Ka izy nangalatra ny sipako! Ah, mody tsika raha vao vita ny fanadinana ka! Rehefa manelingelina ny fahasambarako dia potehako ka! Mandreraka tsy. Amin'ity taolana mifono hoditra mba mieritrereta ry felana a! Jereo nge ndry e! Ny tarehy mibintana, ny lohalika koaka, ny akanjo rovitra, tsy mahalala menatra mihitsy. Ah! Ary za aza ivandravandrana a! Raha mbola mivalifaty foana ny ao am-po tsy ho tafavoaka izany mihitsy ndry. Shh! Fantatro fa i Nainaina indray vony e! Hum! Ny volony ary efa tsy misy mbola nahazo iray tanana be aho teo ko! Zany dia mampime e! Miovà kely ndry a! Tena marina e! Tadidio fa matoa mampirafy ny olona iray dia tsy tia izy izay. Ndry no te hiaritra amin'ny olona ohatr'ireny. Iny vehivavy iny tsy tian'i Lanto izany akory fa za ihany no tiany e! Efa nifanaiky izay fa rehefa nanome izay tadiavina aho dia tsy hisaraka amiko izy. Hum, hataon'ny olona kilalao fotsiny ndry e! Shh, mangina ka! Tsy hamitaka izany akia Lanto a! Matoky ny fitiavany aho. Hay! Ka mitandrema ihany ary na izany aza e! Aza mba matoky olona izany fa Andriamanitra ihany no azo itokisana. Shh, izay indray vony sy ny toriteniny. Hum, efa toriana teny foana fa ee! Henoy izany ry hazon-damosina. Shh, marenina ka! Ary taiza foana ianao izao vao tonga e? Dry, ary izy ity miaraka aminao ity? Hum, ary toa ilay kala obèse ity indray? buzz na inona dia izy no tiako kokoa noho ianao rangaha. Inona? Sady tsy tiako ny ataonao e. Vehivavy toy izao dia manala baraka teny eny amin'ny arabe. Fanalana andro fotsiny niarahako taminao. Ary lasa ianao rangaha mandeha any fa. Angel ato. Tsy nampoiziko. Efa fantatry ndry izay ny marina dia aza manelingelina ny vadiko intsony. Mazava. Za no tiany. Mangina eo ndry sao fetahako eo e. Mbola tsy ampy nga reny borna be amin'ny tarehin-dry ireny an? Mbola ampiana? Mbola mitady? E e e e, tsy mbola nangataka tamin-dry aho a! Apetrako iny ny vozon'akanjoko. Mbola tsy ampy angaha ny volon'ny ongotra kely sisa dia solika. Io ry reto a! Mpangala-badin'olona. Efa tsy mila an-dry intsony izy fa za no tompony. Andao ankizy ry andeha fa shh. Olona adala io ve ny hifamalian-dry eto a? Tiako be ndry, eo aloha bisous kely. Merci chérie. Fa anao ve ry Lanto? Hay toko fitaka daholo ireny lazainao ireny. Tsy nampoiziko. Tsy ho zakanao rangahy ny alaheloko a. Ary tsy ho vanona izany ny fanambadianareo fa arahako alahelo. Ary ianao ry kala tavy-kisoa ty, mahafaly anao ny ranomasoko? Ha? Ok, faly aminao izao tomako izao. Aiza fanganarana ilay tsy vanon-dreto a! Kay! Ary toa mamelaka! Tena lasa adala ity marina! Andao andeha ry Hanitra ka! Ary toa manozona! Zay ry kala tsy handeha ranozona izany an! Reraka eo ty ianao. Andao andeha rangaha fa tsy. Mba omeo laberany azafady e! Dia sigara mihitsy ilay paquet. Fa ataovy an'izay toaka mahery indrindra ao e! Vory a! Vay a! Vory a! Izay ve ndry vao mody? Ary toa mamo, mamo foana tato ho ato a! Tsy ho hendry mihitsy. Ary aiza ihany ry ity no mahita vola hisotroana toaka e? Tssy! Ilay vola tokony hataontsika saradalina akia no nangalariko tao a! Vola zoky a! Vola e! Tsy misy ho avy amiko intsony akia ny fiainana! Very aho! Lasany e! Lasa ny malalako e! Efa nampoiziko. Miresaka tsara tsika rehefa tsy mandry. Taiza no tsy efa nitadiavako an'iny vola iny? Hay tena angalarin-dry! Vehivavy tsy misy saina. Ka mafy e! Tena mafy! Tsy nampoiziko. Ialahy tena ratsy saina be! Fa nataoko aloha e! Zoroko faty aho fa mahatsiravina ahy. Mbola hivaly amin'iny vehivavy iny koa ny ranomasoko e. Mbola hivaly amin'iny izao. Tena adala mihitsy ianao ity ka. Tsy mety ny manozon'olona izany. Efa hoe miverena hoa amin'Andriamanitra. Izao lasa manaonao foana. Tsy ahoana akia rahavaviko tiako indrindra a! Ahoana no atao sipa kely a! Andriamanitra aza tsy mahita ny fahoriako akory ko! Raha hendry ny Andriamanindry averiny amiko ny olon-tiako! Mbola misaly malalako akia a! Otrany efa mataona aza ireo volana nisaranay zay fa mafy e! Ka tsy mahasoa anao iny e! Sady mitondra anao amin'ny fahaverezana fa tsy mba hanampy anao hiverina amin'Andriamanitra. Kivy ary zoky a! Kivy e! Andeha matory dia rahampitso miresaka fa leo be aho mahita anareo sy ity ranomaso toakanareo ity ka! Kivy aho e! Dia tsy mety ny zoky a! Zoky moa tia Ah, mbay tany gasy. Ndeha hoa matory. Zay vao mba te hiantany dia atosy eo fotsiny. Eny e, zay no maditra. Shh, tena maditra mihitsy. Eh, mangina fa manala baraka, mandreraka sady mahatezitra ka. Shh! Lasa matory hoa! Zay moa sady manala baraka, mandreraka, mahatezitra ko. Dia inona koa? Dia mandeha matory. Shh! Vono kosa rangaha tsy mandreraka. Aa! Mody amin'izay isika f'efa tonga ny vola avy any amin'i Neny. Raha ny sitrapoko an, vao vita ny fanadinana dia nody, fa hay kay moa ndry no nangalatra ny saran-dalantsika. Tena mandreraka be. Sh! Manaotao foana mihitsy. Tsy tsapan-dry akia ny fahorian'ilay renintsika any ambanivohitra mitady vola. Fa raha ny hatezerako aloha ny apariko dia alazako amin'i Neny ndry fa tsy te hampahory azy aho dia aleoko mangina e. Rahampitso tsy maintsy mody fa manahirana ahy ity toaka vavy ity. Sady tsy maintsy mifanazava mihitsy tsika. Efa hoe mifona ko. Mba milahady kosa e. Ah, tsy maintsy rahampitso. Miverena amin'Andriamanitra. Miandry anao Izy. Tia anao Izy. Mangina rangah ty a! Tsy misy idiranao amin'ny fiainako. Ary lasa ianao mandeha any fa tsy ilaiko manaraka ahy e! Lasa aho fa tsy ilaiko! Manonofy miteny indray ity fa aleo domina. Felana a! Mifohaza akia a! Aa! Aza fatorana hoa! Fa ampy! F'inona no tadiavinao e? A! Jereo fa tsy mety taitra izy fa mbola miteniteny ihany. Oy, sady mihetsiketsika be izy izany. Felana a! Felana a! Ary tafatsangana mihitsy nefa ny masony mikipy. Dia ataoko ahoana ity? Hiantso an'i Neny aho ve? Aleo sakanana ka. Tsy melosa fa ohatran'ny robot izy. Ohatran'ireny misy mamatotra ireny. Fa ahoana no fatorako ka? Mitady hivoaka ity fa aleo tonga dia fafazako rano aloha ka. Andraso. Aleo fafazana. Felana, andao hiverina any am-pandriana fa ho aiza ndry e! Kay! Hay! Fa maninona aho ilay manao rano e? Manaitra fotsiny. Ah, fa maninona eto aho? Mivaha ihany ny fatorako. Nanofy ratsy be aho. Nisy nanenjika ahy. Sady olona mampatahotra be ilay izy. Avy eo azony aho dia nifatorany sady miaraka amin'ny antsy be izy amin'io. Nanofy an'ilay rangahy be indray tomobila tamintsika iny koa aho tamintsika nankaty ambanivohitra iny talohan'izay. Ilay teo akaikiko iny. Aza mivavaka alohan'ny hatory ihany e! Hum. Iza izany ilay nanenjika ka? Tsy haiko. Azoko nofy ny tenin'ilay rangahy teo akaikiko tanaty bus iny. Sady izaho mba ianaran'ny toriana teny. Fa ny nahagaga ahy dia ohatran'ny fantany izany ny zavatra nataoko rehetra. Marikoriko. Hum. Hay nananatra an-dry ny mahafahafa an'ilay olona. Hum. Dadabe Radezy iny. Hum. Tena mpivavaka be iny rangahy iny a! Ary mpananatra sy mpanoro hevitra mahasoa eto an-tanàna. Hum, ohatry ny mahita fahitana izany izy iny e! Tsy azoko mihitsy. Taiza no nahalalany fa efa ela be aho tsy niditra am-piangonana? Miverena hono amin'Andriamanitra. Ntsa! Sady nangariako izy nitenenako hoe inona no idiranao amin'ny fiainako. Irak'Andriamanitra izany izy hampibebaka an-dry satria izaho moa efa tsy henoin-dry rahateo. Dia aza mivavaka ihany alohan'ny matory e! Izao lasa manonofy ratsy. Raha tsy nifafazako rano voasina angaha ndry taitra? Humm! Aza mampitahotra ka! Ka rehefa tsy mampanjaka an'Andriamanitra amin'ny fiainana dia satana no manjaka ao e! Fotoana akia izao hiverenana amin'Andriamanitra. Tena efa mitady ho lasan'i satana ny fanahin-dry izany. Efa voafatony. She inona koa ny idiran'izany e! Nofy fotsiny izany. Eny ho'a e! Fa miandry an-dry hiverina aminy hatrany izy Tompo. Ary tsy mitsahatra mivavaka ho an-dry aho mba hiofan-dry. Sh! Aleo aho hatory ka! Mbola te hatory aho izany. Mivavaha ho'a! Natory sahady izy marina. Tsy nivavaka akory. Jesoa ô, arovy amin'ny ratsy sy ny fandriky ny devoly izay amin'ity alina ity. Amen. F'inona hoa no tadiavinao e? Dia efa manina ny fatoranao foana? Oay! Ary toa bibilava no amatoranao azy any! Mama! Vonjeo! Natahotra aho. Ary fa iza ianao? Tsy miteny izy marina sady tsy mijery ahy akory. Vonjeo e! Fa ao aho za! Lasa izy. Oay! Ary iza koa ity tany ity? Dadabe Radezy. Inona no alehany aty? Ie! Ie! Vonjeo aho! Vavao re tompoko ô! Matahotra an'ireto bibilava mamatotra ahy ireto aho! Vonjeo re! Nefa ireo biby matotra anao ireo dia ny filàn-dratsy ny rendrarendra masondriananao ka nanadinoanao ny fisian'Andriamanitra. Tsy niraharahianao ny zokinao nefa niteny anao. Tsy raharahianao ny mpiara-belona aminao mananatra anao. Fa ny tena loza dia ny sombahinao ny tempolin'Andriamanitra, dia ny tenanao izany! F'iza ianao niteniteny ahy e? Han? Efa miteny aho fa tsy misy idiranao ny fiainako. Raha hendry ianao vahao ny fatorako. Tsy afaka mamaha io fatoranao io aho raha tsy miaiky ny helokao ianao e! Ny tena marina, ianao ihany no namatotra ny tenanao. Tadidio fa rehefa mandà ny feon'Andriamanitra sy ny feon'ny fieritreretanao ianao dia mampitombo ny hafandorana anao ary mamelona ireo bibilava ireo hangeja ny fahafahanao. Ie! Ary ho aiza ianao e? Ie! Aza mbola mandeha aloha fa ao aza aza ilaozana ahy e! Ie! Taitra tampoka koa marina. Maninona indray ary felana izany fa toa mihetsiketsika be izy izany e. Neny. Neny koa tsy aty fa lasa any an-drenivohitra. Rahampitso vao tonga. Dia inona re no ataoko Andriamanitra o? Ho entinao aiza e? Eto indray ilay olona mampitahotra be fa mitondra. Tsy miteny izy, tsy mivolana. Mahatsiravina ity paoziny. May ny tena rehetra. Misaotra Tompo ô. Amen. Aiza ny lalana? Ny fibebahana no lalana tokana izoranao raha te hody any an-tranon'ny Ray ianao. Hihaino ny fanetren-tena, ialao ny fiavonavonana. Aza adinoina ny mivavaka ary aza variana amin'ny rendrarendran'ny nofo. Miandry anao aty an-danitra aho. Dadabe Radezy, misaotra anao ary mifona tamin'ny tsy nety nataoko. Nga tsy hanatitra any an-trano indray ianao e? Fa hono hoa, iza izany ilay nitantana ahy teo ka? Ary ilay fahazavana niaro ahy teo? Mamela anao aho. Miverena amin'Andriamanitra. Efa mazava iny lalana iny ka esory. Ny anjely mpiambina anao no miaro anao, ny fahazavana mandresy ny haizina. Tafio i Kristy dia ho sambatra ianao. Izy no fahazavana. Antsoy ny anjely mpiambina anao hanampy anao ho tonga any an-danitra. Lasa izy marina. Indray ilay hazavana be nanavotra ahy teo. Mitantana an'i Dadabe Radeza izy. Eh, sambatra izy. Ah, variana teto aho. Andeha hody koa aho ka. Oay, ary maninona eo ndry? Nivavaka ho an-dry teto foana aho. Saika maty akia aho. Misaotra ndry nitondra am-bavaka. Ndao hiraka hisaotra an'Andriamanitra isika fa voavonjy aho. Nitsangana izy marina dia nandohalika teto akaikiko. Andray. Misaotra Tompo ô. Efa ela no niandrasako an'izao fotoana izao. Manolotra ny tenako aminao aho Tompo ô. Ity aho ilay maditra anao. Mamindrà fo amiko fa mpanota aho. Hiverina fa zanakao. Amen. Tantarao ahy aloha ny zavatra nanjo an-dry e. Hum, henoy ary e. Lanto! Fa inona koa anie ny hanitra e? Toa ohatran'ny tsy faly izy izany fa maninona? Iza indray moa iny vehivavy niaraka taminao iny? Sady amin'izay ilay zaza miaraka aminareo miantso hoe papa. Ary efa manambady kay ianao fa za fotsiny no ampiasoninao. Manana zanaka roa be izao. Tsy vanona ianao! Aiza izay ny antony tsy ahitana anao intsony tato ho ato? Aa, milamina aloha ianao fa inona ary ity e? Milamina amin'inona e? Fiainam-behivavy firy no potehanao ary izaho anisan'ny nanampy anao tamin'ireny satria ianao milaza fa izaho ihany no tianao. Izaho ihany no alainao vady, eh nataonao fitaovana fotsiny hanatanterahana ny filan-dratsinao. Ratsy saina ianao e! Ka sendra ny tsy fidiny aho. Natahotra nogadrain'ny ray aman-dreniny aho dia nanambady azy an-tery. Nga tsy loza hozy ndry e! Fa ndry anisan'ny vehivavy tena tiako sy tsy foiko akia. Ry zareo koa manana dia izay e! Mitantana ny orinasan'i dadany ange za a! Zay no mahatonga be vola be ohatr'izao. Neniko ny vitako, indrindra amin'ireo vehivavy mitovy amiko. Tokony izaho no niaro azy ireny nefa nandentika azy tany anaty lavaka. Neniko ny vitako e! Ok akia izay a, ok izay hoa. May ianao! Lasa vonjeo ny vady aman-janakao. Aza manadala ahy intsony. Andray akia. Efa hoe tiako hoa ndry e. Ny fitiavanao ataoko inona e? Ianao amin'io efa vadin'olona. Rendrarendra fotsiny ny iarahanao amiko. Za tsy mila anao intsony e. Lehilahy mpamitaka sady mpanitsakitsa-bady. Hiantra hoa aza atao an'izany moa e. Aza mifampitazotazona. Avelao aho. Sa alehako any an-tranonareo any ity ianao? Narahako hatrany an-tranonareo mantsy ianao tamin'iny. Tsy te hanisy ratsy ny vady entim-patokisana anao aho. Tsy manan-tsiny izy fa ianao no tsy mahay mifehy tena ka namitaka azy. Aza manelingelina intsony ka! Dia mba endriha amin'izay. Hiantra hoa! Aza manao an'izany akia. Ndao fa hiaraka foana tsika na manambady ary ah! Zany an! Fa ny fieritreretanao ahy adala ka hisary gaigy amin'ny olona efa hitako izao fa manambady? Tamin'ny andron'ny tsy fahalalana azy efa tsy fidiny. Aza manao izay hahatezitra ahy ry Lanto a! Ary lasa fa tsy hihaino ny rediredinao eto. Hiantra, hiantra ho avy aleo aloha za mba hanazava akia. Tena tiako ho any ry. Andraso moa e! Hiantra! Shh! Tsy ianao irery koa rangaha ny vehivavy ka mpifilafila eo. Ndeha ho any amin'ny felana aho. Antsoiko izy. Ie, tsy izaho irery. Tadidio fa izaho mihitsy no manomboka izao no hampahafantatra ny sipa rehetra miaraka aminao fa manambady ianao. Ataovy anie mbola mampirafy e! Tsy misy idiranao intsony rangahy ny fiainako a! Rehefa tsy miaraka amiko ianao dia tsy afaka manao n'inon'inona amin'izay hitondrako azy. Dia Mazava? hitantsika eo izany. Ho hita eo izany e! Felana a! Tena marina ny nofin-dry. Maty teo amin'ny tamin'ny efatra maraina teo hono i Dadabe Radezy a! Hum! Kristiana sendra ndeha hiantso azy hivavaka no nahita azy tao. Izany ve? Izy iny moa matory irery e? Mampalahelo akia izany. Inona koa ity mampitomany an-dry amin'izany e? Mbola nahavita nampibebaka akia izy vao maty aho. Te hahita azy aho izany. Ny fanahiny izany niresaka tamiko tanaty nofy. Eh, misaotra ny Tompo aloha fa lehibe ny fitiavany an-dry e. Ndao andeha ho any amin'i Dadabe Radezy raha hijery azy farany ndry. Tena mbola mila ireo anatranatra nataony akia aho. Efa lasa sahady izy. Izay no tena mampalahelo ahy io. Dadabe Radezy no nahavita ny adidiny tamin-dry. Sady efa niteny koa anie izy fa miandry an-dry any an-danitra e! Aza matahotra ndry fa zay mbola eto ary ny fiangonana koa misokatra midanadana ho an-dry. Reny ange ny fiangonana e! Manolokolo sy manabe ny zanany. Marina izany zoky a! Misaotra akia a! Eto dia mamerina fifonana amin-dry koa aho. Mifona zoky tamin'ny faniratsirana nataoko sy ny hadalana vitako ireny aho. Felana vaovao ity manoloana anao ity. Tsy hamerina intsony aho ary vonona ho mpanara-dia an'i Kristy amin'izay. Efa ela aho no namela anao e! Ary niandry ny hiverenanao foana. Nanantena aho fa tsy maintsy hiova ianao. Tonga izy ity. Dia tsy ho fihiniko izany zandriko izany. Aoka izay ny ranomaso. Misaotra zoky a! Misaotra indrindra. Tena marina ny teninao fa olona manam-panahy dadabe Radezy. Menatra tamin'ny nataoko taminy aho izany. Sady nangarihako izy niteneniko hoe inona no idiranao amin'ny fiainako. Nefa. Ouf akia izay an! Ny zava-dehibe dia ny fahatsapana ny fahadisoana. Faly aho fa niova ndry! Ary miverena chorale amin'izay e! Anjely mpiambina azy no nitantana azy hihaona amin'i Kristy. Ie, izay no lazainy. Manana anjely mpiambina tsirairay tsika. Antsoy fotsiny ny anjely mpiambina anao fa izy no hanampy anao any an-danitra. Ie, izy ireny no miaro antsika. Mila antsoina koa izy hiaro antsika amin'ny fandriky ny ratsy. Marina akia izany ah. Fa zao akia ah. Tsy chorale fotsiny ihany fa sady hiverina hivavaka amin'izay aho. Ary hitory ny vaovao mahafaly amin'ny tanora namako koa. Hanoro lalana marina azy ireo. Ary hanala azy amin'ny fatotra mangeja azy. Dia ny rendrarendra ny tany izany. Izy Tompo anie hanampy anao. Apetraho eo am-pelatanany e! Misaotra zoky a! Felana a! Afaka miresaka amin-dry ve kia? Ah, i Hanitra marina. Manahoana ndry? Inona vaovao kia? Fa mialohan'ny hiresahan-dry akia aloha dia mangataka fonana aho tamin'ireny adintsika sy ndry ireny aho. Dia aza matahotra fa tsy hiaraka amin'i Lano intsony aho ary mitsodrano anareo. Hum, eto amin'izay ary ny resak'i ndry e! Za akia mangataka famelan-keloka avy amin-dry aho. Tena tsy nety ny nataoko. Zany akia nanisy toaka ny jus nisotroan-dry tamin'iny e! An? Nentin'ny fitiavana an'i Lanto aho dia nanaotao foana. Izao fantatro ny marina fa izy efa manambady aman-janaka. Nefa isika roa dia niady nifampitolona noho ny fitiavana azy. Nitady an-dry foana akia aho. Tsy ndry irery no fanaonay ohatr'izany fa efa sipa maro. Mamelà akia a! Zavatra efa vita akia izany tsy afaka hiverenana intsony an. Mamela an-dry aho. Ary aza mitomany e! Ny fahatsapana fa diso ka manam-pahandriana hiverina amin'ny Tompo no zava-dehibe indrindra. Niverina tamin'ny Tompo aho ary iriko koa raha mba toy izany ndry. Miandry antsika hiverina aminy akia ny Tompo a! Mbola tsy tara raha izao ndry no manankina ny fiainana aminy. Misaotra akia. Aza matahotra fa hivavaka amin'izay aho. Ampy izay hadalana vitako izay. Ary nanenenako ny lasa ratsiko. Vonona hiova aho. Mpinamana izany tsika manomboka izao? Eny akia. Eto fihiniko ndry. Ary andeha tsika hivavaka ho an'i Lanto sy ny mpanonta rehetra mba hiverenany ao an-trano indray kia. Marina izany. Allô? Allô? Tsy mandray telefaonina mihitsy Felana. Izy anefa izao sisa fara fanantenako. Ny sipa kely rehetra dia namitenenin'i Hanitra daholo hoe efa manambady aho. Izao ny bandy an, tapaka sotro fihinanana. Mandreraka koa izany e! Aty amin'ny lafiny fisotroana sisa manala vokona. Ndeha hody aho dia tsy mamo ô. Dry, misy message izany. Aleo jerena. Avy any amin'ny felana marina. Inona koa ity sms lava be ity? Aleo vakiana ny epistiliny. Ok izay ny rendrarendra ry Lanto a! Hajao ny vady aman-janakao. Ajanony ny toaka. Tadidio fa avo be ny tambin'ny ota. Miverena amin'Andriamanitra fa ampy izay. Tia anao Jesoa. Miandry ny hiverenanao Izy. Shh! Inona koa ary izany e? Miverena hono amin'ny Tompo. Natolotry ny Aceem Radio anareo teo.